Fampitorognana anakahy raha reny mahavitrikinay reo hoe lafa tegna bevoka manao vaksiny, misafo. Lafa teraky manao vaksiny ndraiky gn'anako ho salama soa, tsy hisy arety ahazo azy. Tombosoa ananako toy: tsy magnelognelo, salama soa, tsy mikoakoaky, tsy mivala, tsy mararirary, tsy azon'arety kotrotro regny fa salama soa avao. Zaho tsy mpandramby vatsy fe nitaony namako reo amin'ny vatsin'ankohonana toy ato hoe ndao tsika le andeha hisafo hamonjy lapotaly. Androany aho vo hagnano-dapotaly agny hisafo zao. Androany vo ahizako fisafoa zao. Tombotsoa andehanako an-dapotaly, salama gny biby an-trono-tegna ao, le mihetsiky soa. Zegny tonga soa andehanako an-dapotaly. Namboliako traka reo lefa i fa nampihinaniko anako reo. Satria mampisy tombony aminajà reo azy, mitombo gny lanjan'ajà voalohany. Lafa nihina sakafo retoa, sakafo maro loko retoa. Gny sandriny la metimety. Tena matoky tegna zany antegna ray aman-dreny a, hikojakoja agnatin'ny fombana resaka tokantragno, magnanognano fandrimbezam-bola, de mikarakara an'le zamadiniky, tary fa andeha hianatra zamadinika de sy mainsy karakarainao, magnadio tragnonao, mikarakara tragnonao anao, tary fa raha sy mbô kiaky andro de mikarakara tragnonao anao ary mikarakara resaka vady aman-janakanao sy mainsy mbô karakaranao tary fa misy tany ingana izy. Fa ty fa ny resaka ny sehatra mahasoa zany de misy fomba hafa zany hoe fampitarika zany antegna amy namana hoe andao sika hagnano zavatra karan'zao agnatin'ny fiaignana, de miara-mirindra zany zay namana miaraka magnano an'igny fa tsy misy resaka fanohitra na ino fa tonga de miaraka manantana an'igny zany zay roy, fa zay sy misy fanohitra zany fa nefa raha tanterahiny ndraika zany a, de sy misy tanterahiny ndraika mba raha hampasoasoatra an'le fiaignana zany. Ka ny olana zany de tena tsy mahay mamaky teny aho, de baka inona ke mividy raha, miambola tsy ampody, de fiomeny ke raisiny. Zaho de efa niditsy amin'ny fianarana dibeta, mahay manoratsy ny agnarako aho sady mahay mikasy, sady mahay magnisa mba hahatonga ahy amy 100, mamaky teny. Nanosika anahy hianatra zany a, da mba ahaizako mamaky teny ary ahaizako magnano sonia ary mba ahaizako magnaraka ny raha ny zanako ao taloha zany, da ampizahana olo ny raha hoentin'ny zanako avy ny raha nianatra la tany. Eo zaho zany da mba haiko mizaha mamaky ny raha hoentin'ny la tany. Efa da sabaka hainao sy mividy raha na mivarotra. Tena faly mihitsy aho hoe miaraka amin'ny zanako mianatry.